Tonga soa daholo ny Zanagasikara, mbola ao ve nareo? Môlamôla kely indray tsika izao. Eny, môlamôla kely ihany composé fa ilaina foana ny môlamôla. Inona no ataoko mahita somana lehilahy fa tena za tsy tena tsy te hisaraka anazy mihitsy aho. Môlamôla io ihany dia rehefa omena ilay mangahazo be avy eo dia matahotra dia manome lamosina avy eo dia tsy tia indray avy eo. Efa miteny aho izay a. Mila mataty saoka rehefa manambady fa rehefa tsy mataty saoka aza mipingapinga mandeha manambady. Ity izany ho an'ny tovovavy malagasy, indria môlamôla te hanambady tsy te hisaraka amin'ny lehilahy. Fadio ny miteny amin'ilay lehilahy hoe tsy te hisaraka aminazy ndry. Fa arakaraky ny solelahan-dry sy sokiran-dry amin'io lehilahy io vao mainka ndry ampijaliany. Tsy azo atao izany. Ary raha rehefa tia olona iray ianao dia tsy mahazo mamikitra be loatra. Indry foana no miantso, indry foana mandefa message, indry foana no tonga any an-trano, indry foana mangataka fotoana hoe rahoviana ny hanao rendez-vous fa malahelo be an'elah. Oadray. Izay anie mody manaraka efa ndry e. Fa any ao ambadika izay izy tsy ho taitra amin-dry intsony. Adidin'ny lehilahy izany. Ary ndry tsy mila be baikobaiko. Rehefa mitia olona ianao, aza manome an'ilay antsoina hoe 100% satria ianao no harary fo avy eo satria tsy mahazo an'ilay valim-pitiavana toy ny nomenao an'azy ilay valim-pitiavana nomena anao. Dia ianao lasa marary fo. Noho izany ho an-dry ry kala môla ny ho avin-dry aloha jerena voalohany fa tsy ariana amin'ny fatana lehilahy. Rehefa anjara io anjara foana tompoko fa tsy itsika no mijery ny anjarantsika. Tonga ho azy io. Misy ny olona miaraka jereo ohatran'i John Cena sy ry Britney Spears. Firy taona manao sipa tsy alain'ny vady ilay vehivavy ohatran'i Rihanna. Firy taona nampijalian'i Chris Brown fa mbola tsy samy misaraka ihany. Verina foana misaraka ihany. Io arakaraky ny sisihanao amin'iny olona anankiray vao maika ianao ampijaliana. Ka ianao raha mitia olona iray dia aza misolelaka amin'iny olona iny fa ataovy ohatran'ny mpifankatia ary fadio ny saro-piaro. Arakaraky ny hasarotam-piaro ataonao vao maika izy manitsa-tay hozy ilay fitenenana. Raha tratranao mampirafy izy miresaka ianao an, inona no olana, inona no tokony hovahana, tsy mety amiko ity. Rehefa hitan-dry izy fa isan'andro isan'andro mampirafy izy sarotany amin'izay, sady tsy mifona sady tsy manazava manazava ny olana fa dia mitsara velatsihy fotsiny mody adinodino sady mandainga, inona mbola idiran-dry amin'izany? Mbola ohatr'izay ihany ange ny toetrany rehefa manambady e, ary mbola ho ratsy noho izay ny toetrany. Satria ny olona rehefa lasa vady dia lasa manomboka lasa ratsy loha. Dia izay a, ho an'ny tovovavy, omany ny fianarana, vitaina, tsy maintsy vitaina ny fianarana, tsy maintsy omanina ny asa mba ambonimbony kokoa ny grade-ndry ao an-tokantrano rehefa manana asa indry. Fa ny vehivavy tsy miasa dia ataon'ny lehilahy mandray ny kihoany tsara mihitsy. Sakafo hohanin-dry ary mbola misy vava ratsy. Salaka vidian-dry aiza indry ny hividy hangata-bola any amin'ny lehilahy? Raha mpisipa omeny any fa rehefa mpivady iny lasa vava ratsy. Ndry tsy maintsy tonga fotoana. Ny slip rovitra hangataka vola any amin'ny lehilahy. Ny soutien tsy maintsy vidiana nefa efa ratsy be ilay izy fa goaka be. Hita rosaka ny nono dia hangata-bola any amin'ny lehilahy. Ny lehilahy ange hividy e, fa vava ratsy. Volako iny a! Dia efa mampitandrina aho izay. Dia azo vava ratsy ohatr'izany? Hafa ihany ny vehivavy hoe miasa, tsy voatery karama ambony be fa mila miasa ny vehivavy. Hafa ny tamin'ny andro taloha, tamin'ny andron'ny faha-mpanjaka sy fahagola, na tsy miasa ary ny vehivavy, milamina ny tokantrano fa amin'izao tsy maintsy miasa ny vehivavy. Eto amin'ilay manokatra fety ny olantsika Malagasy. Tandremo ny manamboatra zaza mialohan'ny hahavononan'ilay lehilahy satria ndry raha hoe bevohoka tampoka ho hitan-dry tsara fa hijaly koa ndry rehefa anatin'ny tokantrano. Ny lehilahy rehefa vonona haka vady dia manana fiainana stable izy vao haka vady an-dry. Ohatra, manoro an-dry, manoro ilay lehilahy ndry momba lalam-piainana. Mandeha mirevy izao ianareo dia ndry manoro an'azy hoe sao dia tsara ny fitantanam-bola, sao dia tokony tsy ho laniana loatra, dia tara amin-dry ilay lehilahy. Ary ny lehilahy tsy mila korododosin-dry. Rahoviana ny raharaha? Rahoviana? Efa ela be tsika mimenomenona dada sy neny. Azafady! Vao maika io taritiny lava be ary tsy ndry koa nalainy vady fa olona tsy fantatry ndry ary. Rehefa anjara io dia anjara foana fa aza maika loatra ho an'ny sipa môlamôla. Tenandry aloha jerena voaloha, ankafizo ny tenandry, ankafizo ny fiainana, rehefa ho avy ny anjara tonga eo foana io. Zay dia mazotoa.